Volan tapitrisan'ny maro no efa navoaka ny ministera ny fitanterana ho famatsiana ara-bola ny fiaran'ny fitatitra mivondrona ao anatin'ny UCTU ho ny ministra ny fitanterana tsy maintsy jerena kosa ny fanajan'ny fiara-pitatitra ny bokina andraikitra mialoha ny fanomezana ny vola fanampiana. Mitaky ny anesorana tsy misy atakandro ireo stafy na ny tompon'andraikitra ambony rehetra ao amin'ny ministera ny fanabeazam-pirenena ireo mpitaritolona ao amin'ny sindikan'ny mpampianatra ireo tompon'andraikitra ambony ireo no misakana ny tsy fahazoan'ireo mpampianatra ny tambikarama ny fiarahan'ny fanazavan'ny mpitarika ny sindika. Miarabantsika rehetra manaraka ny fampiralama vao amin'ny tialaty tompolasy ny tompoko vavy. Fa mitsidika ny tokantranontsika ny sampan'ny fampiralam-baovaon'ny TV Plus Madagasikara anatin'ny lohatenim-baovao izay hatrany. Toeram-pisankafoana iray eo ampefono misy nanipy cocktail molotov ao Malerive. Lehilahy nitsoaka no hitan'ireo mpiasa raha ny fitantaran'izy ireo efa misokatra ny fanadiadiana momba ity hiraraha ity amin'izao fotoana izao. Ary farany tombo hatrany ireo olona voasarika amin'ny voyage 4 étoiles izay karakarainy sourcine voyage afa-po avokoa ireo efa nandeha kanefa dia amin'ny sarany mirary ny fitsangatsanganana efa misokatra indray ny fisoratana anarana ho any Dubai ny volana aogositra. Ho an'ny votoatsy ny fampalambavao avy hatrany ary mifantoka amin'ny fanomanana ny fividianana sy ny tsy fandriam-pahalemana ny fitantanana andraram-panjakana ny politika ankapobeny fanjakana izay hinatotry ny praministra amin'ny solombavahoaka androany. Tsy afaka miroso amin'ny fividianana nefa raha tsy misy ny fitoniana sy ny fandriam-pahalemana eto amin'ny firenena hoy ny solombavahoaka ny sosialim-bahoaka no tokony atao laharam-pahamehana mialoha ny fifidianana hoe kosa ny solombavahoaka sasany tsy misy nanatanteraka ny programanasa ny praiministra hatramin'izay arandrasana ny anatanterahana ny praiministra Tsay Christian ny politikany hoe kosa ny solombavahoaka sasany teny tsy mazaza androany sorabarjona fetrandre mananjara. Tsy tokony isy intsony valifaty politika hitondra any amin'ny tsy fitoniana hoy ny praiministra Tsay Christian nandritra ny fanolorany ny politika kabe ny fanjakana tsisy ny fifidianana raha tsy misy ny fandriam-pahalemana raha ny nambarany tsy maintsy andraisana fepetra ny famonoana mpitondra mpizahatany manaratsy endrika ny fizahantany eto Madagasikara hoy ny praiministra Tsay Christian. Filaminam-bahoaka sy fandriam-pahalemana, averina aidina filaminam-bahoaka lobena toromarika ny mpikambina rehetra amin'ny governemanta anao laharam-pahamena ny dinika sosialy amin'n'ireo mpiara-monim-ponantoko rehetra indrindra ny syndikany mpiasa sy ny fiaramonim-pirenena mba hampitony ny disadisa samihafa. Amafisiko fa tsy tokony isy ny fanapahan-kevitra miendrika falifaty na avy amin'iza na avy amin'iza. Ho tanterahana koa ny fampiarany didim-panjakana didim-pitsarana mahakasika ireo olana mianjady amin'ny délégué syndico tany amin'ny orinasa mpanjakana vitsivitsy mba namafisana ny fitoniana katsahina. Asa ifandrombonany rehetra ny fampanjakana ny fitoniana ko asaina isika tompony andraikitra sasokajy ho anatin'izany koa ny mpitondra syndikaly mba hitandro zany na nyfihetsika na nyfandraisam-pitenenana ary indrindra amin'ny fandraisany fanapahan-kevitra. Mifanaraka rahateo amin'ny kolontsaina malagasy zany mba hitsinjovana hatrany ny fiarahana. Efa nambarako matetika fa sarotra ny fanomanany fidianana raha toa ka tsy misy ny fandriam-pahalemana izay indrindra no laharam-pahamehana ny filaminam-bahoaka. Apetraka sy amafisina isaky ny faritra mena rehetra ny mpitandro filaminana isoroana ny asandahana. Aparitaka eo anivon'ny fiarahamonina ireo mpitandro filaminana isoroana ny asan-jolay sy ny fampihorohorona ary ny fakanan-kery. Paikady ataony fametrahany fandriam-pahalemany fotony mba hamerenana ny filaminam-bahoaka. Tsy maintsy ovana ny olan'ny syndika ny mpampianatra ahafahan'ny mpianatra mamarana ny taom-pianarana ka tsy isy ny taona fotsy amin'ity taona ity hoy hatrany ny praiministra. Mikasika ny fampianarana dia hiezika ny governemanta amaha ny olana mba hiverenana ny ankizy anatsekoly mba tsy isy taona fotsy.
Laza kosa ny solomavam-boka fa tokony atao laharam-pahamehana ny ady amin'ny tsy fandriam-pahalemana sy ny famahana ny fitokoana ny fiara-pitatitra indrindra fa ny sosialim-bahoaka. Ny olan'ny vahoaka madinika no tokony hifantohana mialoha ho hiatrany ny depute manoloana ny programanasan'ny prime ministra sy ny gouvernement. Tsy misy fifidianana milamina zany eto a, raha tsy misy ny ataontsika hoe fitoniana eo amin'ny resaka sosialy. Dia izay moa nanisany nandraisako fitenenana teo a, ny ataoko hoe fijerevana aingana dia aingana ny amin'ny resaka fandaminana zany filaminana eto amin'ity firenena ity. Ohatra amin'izany a, efa rahantsika malala fa mijaly a ireo olona mitondra voyageur zany a mandeha ny route nationale, dia namisosokevitra teo hoe nisy voiture 4x4 raha nomena ny travaux publika tamin'ny fotoana dia mieritreritra hoe maninona moa raha ohatra ka ireny aloha nomena ny gendarmerie zany a amena anankiray amin'ireny isaky ny poste avancé zany a mba hahafahanzareo manao navety a miady amin'izany a insécurité zany a dia asiana miaramila ao anatiny. Eo ihany koa ny resaka ataontsika hoe sosialim-bahoaka dia hifitarainan'ny olona io a, hitanareo ny fomombandreny taxi be mikrevy ireny a, inona zany mesure d'accompagnement tokony ataon'ny gouvernement mba tsy hitrangan'ireny zavatra ireny intsony. Prime ministra efatra no efa nanolotra ny politika any amin'ny fitantanana ny firenena hatramin'izao, saingy tsy nisy tanteraka ny programa. Tokony ho tanterahan'ny prime ministra Tsai Christian araka ny voalaza ny politikany hoy ny depute sasany. Mbola mamerina ihany a eo amin'ny fampiarana sy le olona mampiatra azy, iny matetika ny lesoko ary lesoka foana eto amintsika anika fa mitsintsika rehefa feo na zay ngapobe zany ndray ato any tsy anao resaka ifandranaka intsony, izay moa tsy mamanao an'izany anaovan'olona zay fa zay tsy mamaly minay zany amin'ny hoe vadinay amin'ny tsara ny ratsy. Ohatra zao tonga amin'ity jeu avy eo ho avy ny fanaraha-masotsika, mbola misy antsika eo anaraha-maso ny fanatanterahana io. Fa raha ohatra mbola entina amin'ny resaka politika indray raha vao miteny ohatra hoe secteur anankiray ny ministre ray dia indray miara mampinavirana marina fa tsy avoavy le ministre izay nge malimba zavatra ato. Iroso amin'ny fandaniana ny volavolan-dalàna fanitsiana tetim-pilampanjakana ny solomavam-boaka Rahampitso taoriany ny fanolorana ny prime ministra ny politika kabeny ny fanjakana. Lafimbao hafa kosa efa nisy ny fifampiresahana teo amin'ny ministera ny vola sy ny tetibola sy ny ministera ny fitanterana ary ny mpitatitra amin'ny fitadiavana vahaolana amin'ny famatsiana ara-bola ny fiara-pitatitra ary ranambarana ny ministra ny fitanterana androany. Tsy maintsy hijerena akaiky ny momba ireo fiara-pitatitra tokony azo ny famatsiam-bola satria misy amin'izy ireo no tsy ara-dalàna ka mahatonga ny fahatarana tamin'ny fanomezana ny famatsiam-bola. Hoy Ralava Beboarmisa, ministry ny fitaterana androany, misy amin'izao ny fiara-pitatitra ihany koa nefa no tsy manaja ny bokana andraikitra ka mahatonga ny fahatapahany famatsiam-bola araka ny fanazavan'ny ministra hatrany. Zao Rabahajaona eo amin'ny sarin'ny fetra andriamananjara. Nisy fetraikany tamin'ny fidiram-bolan'ny mponina teto an-drenivohitra ny tsifisian'ny fiara-pitatitra Omaly hoy ny mponina Omaly any. Nisy ny fihaonana teo ny ministeran'ny fitaterana sy ny ministeran'ny vola ary ny tetibola sy ny solotenan'ny mpitatitra amin'ny tokony andoavana ny famatsiam-bola ho an'ny mpitatitra. Tsy maintsy misy kosa ny fandaminana sy ny fepetra takiana amin'ny mpitatitra milohan'ny andoavana ny famatsiam-bola ho azy ireo hoy ny ministra ny fitaterana. Vola matapitrisany maro nefa nomenan'izy ireo ao anatin'ilay atao hoe subvention. Misy moa zany fandaminana eo anivon'ny ministeran'ny vola ihany koa dia efa mifampiresaka izay sy ny ministeran'ny vola zany Omaly moa zany, dia izay no nafahana namoaka an'izany vola famatsiam-bola izany zany mba ho entina andoavana an'izany subvention zany. Ny zavatra anankiray tokony homariana kosa nefa dia ety a misy ihany koa ny atao hoe cahier de charge mitarainareo mpanjifa amin'ny kalitaoan'ny zavatra atolotr'ireo mpitatitra ireo ary hoentitra dia hoentitra ny eo anivon'ny ministeran'ny fitaterana amin'ny fanaraha-maso an'izany cahier de charge izany mba hahafahan'ireo mpanjifa misitraka zavatra amina kalitao miendrika ho azy ireo. Tsy maintsy hojerena kosa ny hahafahana tsy mampiato ny famatsiam-bola saingy miankina amin'ny fiakarana na fidinan'ny vidin'ny solika no hahafahana manome ny famatsiam-bola. Misy moa zany ny amehana eo anivon'ny fitondram-panjakana ary fantatritsika tsara mihitsiny koa fa nisy ihany koa ireny korotana antranga teto amin'ny firenena ireny ary amin'izany amehana izany indrindra zany no jerena hoe ahoana moa fitsinjarana andreo kitapom-bola ireo. Ny zavatra tsara homariana dia indraindray miakatra ny solika, indraindray ihany koa midina ny solika, anefa ny fangatahan'izy ireo dia fangatahana maro
varindrano foana hoe mitovy ny tarehimarika izay angatana izy ireo ary ny zavatra anankiray koa dia efa misy ny assainissement ny fanatsarana izay ataonay koa eo anivon'ireo kooperativa ireo satria misy an'ireo kooperativa ireo ihany koa ny mpikambana ao anatin'izy ireo no tsy en règle. Efa verina mandray ny asany fiara-pitaty reto andrenivohitra nanomboka androany. Vao ny fitaterana izay hatrany efa niverina ny asavokoa ireo taxi be rehetra mivontrona amin'ny UCTU androany. Tsy mbola nisy nahazo ilay tambitsolika ny tompon'ny fiara androana dia fanampanantena aza ny ministera ny fitanterana. Araka ny fiomandehany vao ny fikambana ny mpitatitra dia tsy ilay vola manontolo no mbola vonona fa ny ampahany fotsiny ihany. Mbola ivory indray ireo fikambana menyny mpitatitra andinika ny toy ny hetsika raha toa ka tsy mahafa-po ny famahana olana hoy ny filohany UCTU. Fandraisina any amin'ny ankasina ivrasata. Mbola tsy nisy nahazo ny tambitsolika ireo tompona fiara androany na dia efa nilaza aza ny avy eo amin'ny ministera ny fitaterana fa efa ao ny vola. Araka ny feomandeha eo anivo ny fikambanany mpitatitra dia tsy ilay vola manontolo no mbola vonona fa ny ampahany fotsiny ihany. Ny andoavan'ny ministera ny trosany tambitsolika nandritra ny 2 volana nefa ny tena takiny ny UCTU. Mbola ivory indray ireo fikambanambe ny mpitatitra andinika ny toy ny hetsika raha toa ka tsy mahafa-po ny famahana olana ho ny filohan'ny UCTU. Ho an'ireo mpitatitra kosa dia tsy mazoto ny hijanona tsy asa intsony izy ireo noho ny fatiantoka vokatry ny andro iray tsy asana. Za aloha mbola tsy nahena aloha e, mbola tsy nahena aloha za. Ka efa nanasainy lehibe miasa aloha dia hito indray nyfalitiany amin'ny famy lehibe zay vao hito indray natao. Sesaka ny amoa za koa mahitanao ihany fa marefa mody koa mandeha tongotra dia tsatsana andeha tongotra azy o omaly tena misy fihetsaikany amin'ny vahoaka koa lia satsia izy mandeha miasa dia taraiky sy ny programma andeha tsaretsa. Tsy mbola nahazo zany zay misy fatiantoka aloha anay fa ho amin'ny tompo tôbila misy tombontsoary zareo amin'ireny dia tsy maintsy manao an'ireny e ao miasa foana aloha raha ny tena izy. Mbola zay zany mbola tsy nahazo mihitsy e, mbola tsy nahazo nininona mihitsy zay. Tsy fantako fa hoe miasa ho ny loka. Miandry ny famoahan'ny ministera ny fitaterana ny vola tambitsolika izay nolazainy fa efa vonao no andraisan'ny UCTU fanapaha-kevitra indray ho hatrany ny filohany. Eo amin'ny tontolon'ny fampianarana kosa, mitaky ny anesorana tsy misy atakandro ireo stafy na ny tompon'andraikitra ambony rehetra eo anivon'ny ministera ny fanabeazam-pirenena ireo mpitaritolo amin'ny syndika ny mpampianatra. Ireo tompona andraikitra ambony ireo no misakana ny tsy fahazahoan'ireo mpampianatra ny tambikaramany raha ny fanazavan'ny mpitarika sindikaly. Ho an'ireo mpampianatra tsotra kosa dia tsy misy afa-tsy ny fitakiana ny tombontsoany iray etsy ariariany ho takiana izy ireo. Ejankilana namafy ny ministera ny fampianarana ambony androany fa efa andarana ny fandoavana ireo karama sy ny tambikaramany eny amin'ny oniversite. Fandresena aina managasiny amin'ny sarin'ny ivrasata. Nanao ny sitinina tao amin'ny ministera ny fanabeazam-pirenena ireo mpanabe androany. Mahatsiaro tena tsy ho rarahiana mihitsy ireo mpampianatra raha ny fitarainan'izy ireo satria efa mahery ny 2 izao izy ireo no nitakiny zony nefa tsy mbola nahazo hatramin'izao. Nanamafy ireo sendika mpitaritolona fa ny tomponandraikitra ambony eo amin'ny ministera ny fanabeazam-pirenena no misakana ny tsy fahazoan'izy ireo ny fitakiny. Mitakiny anesorana ireo stafy ireo eo amin'ny toerana izy ireo. Zahay moa zany dia anisany hoe mitaky ny fialan'ny stafy teo aloha satria ny antony dia ireo stafy teo aloha ireo no sakana tsy mahatanteraka ny fitakian'ny mpanabe ary ireo olona ireo dia efa teo foana hatramin'izay fa tsy nahavaly ny olan'ny mpanabe kanefa mbola miziriziry mijanona eo ireo nefa tsy nahavaha olana hatramin'izay dia zahay mila miova manova satria izay ny fitakiana hatramin'izay hoe mila fanovana. Ka tsy ny ministra ihany no miova fa miova miaraka aminy koa zany ny stafy rehetra miaraka amin'ilay ministra teo aloha. Mandeha ny feo amin'izao fa misy mitady seza ireo mpitaritolona sasany ka antony mampitarazoka ny tolona. Ho an'ny mpampianatra tsotra tsy misy afa-tsy ny fitakinany zo ihany no antony itolomana. Ny fanjakana foibe mihitsy no minitsy mandoy volan'izy ireo io raha ny fanazavana ireo mpampianatra. Takina izy io a 100 miliary tsirairay de ny risque zany a éloignement a de ny fonction a de ny logement a de ny cré a de ny enseignement. Tsy tokony izay ny tady seza hatreto fa mifantatra ay a de ny bon de caisnay fenandreo zavatra takina ireo de tena fahavalo zany de tena fahavalo fanetry be mpiny ihany zany ny firenena raha toa ka misy an'izany ary de ataonay aza lambo mihitsy.
ny fanjakana mihitsy tsy manam-piniavana hamaly ny etaetany mpampianatra izy ity tsy vondroanina angatahana efa tamin'ny 2016 efa tokony efa nampiarina zao fangatahany ataon'ny mpampianatra zao fa noho ny hoe ny président repoblika mihitsy nylaza fa hoe mbola ho avy mbola manao francophonie tsika zao a aloha après francophonie vita ihany ny francophonie valina ihany ny taona hatramin'izao tsy mety valiny fanjakana zay Raha nantsika tamin'ireo tenim-baovao teo toeram-pisankafoana iray teo ampefilono ny sinanipy cocktail Molotov omaly ariva. Tokony tamin'ny enora sasany teo io no nisy nanipy tavoahangy roa feno lasantsy ilay toeram-pisakafoana raha ny fitantaran'ireo mpiasa lehilany tsoka no hitan'ireo mpiasa raha ny fitantaran'izy ireo efa misokatra ny fanadidiana momba ity raha ity amin'izao fotoana izao narindra tinina sy rivo-randrehana arizona no mitatitra ny vaovao. Taitra avokoa ireo mpiasa tao amina toeram-pisakafoanana iray ao Ampefiloha omaly ariva tokony tamin'ny enora sasany tanoany. Efa tao ampanidina ny tsena sy ny fampidirana ny entana rehetra izy ireo no nisy nanipy tavoahangy roa feno lasantsy ilay toeram-pisakafoana raha ny fitantaran'ireo mpiasa. Tsy nirehitra nefa ilay cocktail Molotov fa nipoaka be raha ny fitantaran'ireo mpiasa hatrany. Teo amin'ny tamin'ny manodidina ny amin'ny enina sasany ariva teo amin'ny enina sy fahatelo mahery dimy ka hatramin'ny enina sasany teo ilay izy an izay efa iomana ody iny izany hoe tokony amin'ny fito izany izay no mirava omaly fa nisy an'ilay tsy fisiana taxi be iny tamin'ny omaly dia efa nera aloha izany izay tamin'ny mpampiasanay hoe mba hangataka ody aloha izay fa andeha tongotra andeha ody dia afaka mandeha ozy izy nareo amin'ny enina sasany dia raha efa iomakomana ny andeha ody izany izay nanidritra fitaovana hoe ro bafla sur chan ro ny sécurité sy ny mpiara-miasa aminahy dia tampotampoka be izahay efa miandro eo avelany eo nisy nanipy zavatra be to dia mipoaka be tafiditra teo amin'ny tranonay io dia jerena ilay izy to dia namofona be ilay essence moa raha amin'izay to dia hita hoe essence ny tao anaty ilay izy dia tavoahangy be anankiroa tavoahangy anankiroa no nasiana ilay izy dia nisy arona maintimainty ny ivelany tsy nirehatra ilay izy fa to dia mipoaka dia nisy vako fotsiny ary ilay izy fa tsisy afo ilay izy fa tsisy afo izany sady tsy nirehatra efa nisokatra ny fanadidiana rehetra momba ny ity raharaha ity amin'izao fanesorina tamin'ny toerany nandritry ny filankevitry ny ministra omaly ny tony papanolo lalàna ranary rakoto navalona andriatina arivelo rene jose kosa no nisolotoerana azy eo amin'ny toerany papanolo lalàna eo anifo ny fitsarana tampony ratsehivina efa nesorina tamin'ny toerany tamin'ny alalan'ny didim-panjakana ity papanolo lalàna ity telo volana lasa izay sanginy nampiakatra ny raharaha teny amin'ny filankevim-panjakana arivotana tamin'ny toerany nesorina nandritry ny filankevitry ny ministra omaly ihany koa ny filohan'ny filankevy mpanjakana izay ary ratovo nely malala denino misolotoerana azy amin'izao fotoana izao vaovao makasika ny fahasalamana tsy mbola mahafe ny fandraisana an-tanana ny maratra vokatry ny loza goavana ny mpiasan'ny fahasalamana eto Madagasikara raha nambaran'ireo mpitsabo misana manokana vokatry ny loza voajanahary miteraka famoizana ain' olona maro sy fahatarana eo amin'ny fandraisana an-tanana ireo maratra ny tsy fahafehezana ny sy fandaminana ny fitsaboana raha sanatria misy ny loza goavana miseho anisan'ireo firenena isehoana loza voajanahary matetika sy goavana nefa Madagasikara ho fampitomboana ireo mpiasa ny fahasalamana mahafehy izany dia misy ny fampifanana ny mpiasa ny fahasalamana amin'ny faritra roa amby roapolo eto Madagasikara amin'izao fotoana izao fanadidiny antra lalasoa eo amin'ny sarony omegarany efajaona ny tsifisin'ny mpitsabo afaka mizara fiofanana amin'ny fomba fidirana an-tsehatra raha toka misy ny loza voajanahary goavana mitrangy eto toerana no anisan'ny mahavitsy ny mpiasa ny fahasalamana mahafe ny fandraisana an-tanana ny fitsaboana ny marary maro raha ny fanazavan'ny mpitsabo misahana ny amehana mbola tsy ho voafehany ny mpiasan'ny fahasalamana eto Madagasikara araka izany raha toka misy ny loza miteraka faratra ny olona maro miditra tsirairay ary tsaboana mifanaraka amin'izay ny marary raha ny mahazatra mpiasa ny fahasalamana eto Madagasikara hoy hatranyny mpitsabo anisan'ireo firenena hitrangana loza voajanahary matetika nefa eto an-toerany ho fiomanana amin'ny ivoana mety hiteraka faharatran'olona maro misy ny fampiofanana mpiasa ny fahasalamana ataon'ny mpitsabo teratany vahiny manam-pahaizana manokana amin'ny amehana tamin'izao aloha ny mbola tsisy mihitsy ny formation par rapport amin'ny médecine de catastrophe
troisième promotion, ça réunit fani. T'as tiré reni lusa. Cyclone, nous sommes tenus parce que ton petit cyclone tenait poulement. T'es en attente seconde. Risque que faman nous casonne. Et au coin tif tif tracine naman. T'es en vue. Arakani tenteve. Ti ti foar. Tu que va amni évolution ani. Yann tam souffton soa. Normalement, mais tu tout comme ça. Quand tu connais tes nains, des catégories sont assez naman. Sauf à mise en partie sanal la mise. T'es en vue. Ansei. Ankoatra ny fahafehezana ny fandraisana an-tanana marary maro indray miaraka, olana eto Madagasikara ihany koa nisy fampian'ny fitaovana afaka hitsaboana ireo marary. Fahiaran'ny herisetra ao an-tokantrano avokoa ny 13% ny vehivavy malagasy araka ny antontanisa navoaka ny ministera ny mponina. Ny herisetra amin'ny tsy fanomezana voalaza ny fikasihan-tanana no be mpahazon'ny vehivavy indrindra amin'izao fotoana izao efa mihabetsaka nefa ireo vehivavy samy milaza ny mahazo azy ankehitriny vokatry ny fisian'ireo ivotoerana maro afaka mandray an-tanana azy ireo ny finoapany no mamatsy vola ity tetikasa fanampiana ny vehivavy hiaran'ny herisetra ity fandresena ny malagasiny ivrasata. Miabetsaka trano ireo vehivavy hiarany herisetra ao an-tokantrano amin'izao fotoana izao, izay efa ny 13% ny vehivavy rany antontanisa. Tena mpahazon'ny ankamaroan'izy ireo ny herisetra arabola, ankoatra ny herisetra avy amin'ny fikasihan-tanana ataon'ny lehilahy. Sokajiana ho isan'ny herisetra ato amin'ny vehivavy ny tsy famelomany lehilahy azy araka ny tokony ho izy. Raha mbola lesiko teo aloha ny tsy fahasahin'ny vehivavy mitaraina ny mahazo azy, amin'izao kosa efa mihamaro no hiarany herisetra no sahy manantona ivotoerana misahana izany, hony avy eo amin'ny ministera ny mponina. Anton'izany ny fisokafany ivotoerana maro manerana ny nosy, izay novatsiny ny finoam-pivola. Ny zava-misy dia mitombo isa ny olona sa mandeha milaza manantona ny centre ireny. Izany hoe efa sa mana mamboraka efa samy milaza ny olona efa samy teny fa teo aloha izany tsika malagasy dia manana izay hoe tokantrano tsy ahaka ka na marary na matombonoana na tsy mihinan-kanina dia mikombonao fa amin'izao fotoana izany satria betsaka ny sensibilisation atao fanentanana ataon'ny olona efa nahazo fiofanana momba an'izany dia betsaka ny olona tonga tsy mitory moa izany fa milaza samy manambara any anivon'ireny ivotoerana ireny. Efa misy ihany koa ireo lehilahy hiarany herisetra ao an-tokantrano amin'izao fotoana izao raha ny tatitra. Nampafantatra ny vokatry ny asa nataony mahakasika ny fiahinany vehivavy sy ny herisetra, ny tanora ary ny fiahinany mponina amin'ny ankapobeny nandritra ny taona ny ministera efatra vatsiny ny finoam-pivola androany. Ivadika lafy mbao fantanteraka isika hafaliana no hita teny amin'ny endrikaireo randeta amin'ny andiany faharoa ny voyage 4 étoiles izay no karakarainy sorsin'ny voyage nankany Dubai tamin'ity volana jiona ity. Maro ireo nandray anjara tamin'ny fitsangatsanganana ary afa-po avokoa izy ireo satria dia amin'ny sarany mirary dia mirary no nanaovana ny fitsangatsanganana rehetra. Ankoatra ireo malagasy nahitana teritany vahiny ihany koa ireo nandray anjara tamin'ity andiany faharoa ity. Fanadiadiana. Ny fitombe folo hatramin'ny 5 jona lasa teo no nandeha nitsidika ny Dubai ny andiany faharoa tamin'ny fitsangatsanganana karakarainy sursin'ny voyage. Ankoatran'ireo malagasy nahitana teratany vahiny ihany koa ireo nandray anjara tamin'ity andiany faharoa ity. Vous êtes satisfait? Pleinement, et on vous attend pour décembre, je crois. On a dit qu'il y a une prochaine édition pour l'Asie et la Chine. Alors, pour nous contacter, on est disponible, on est prêt. Tsy mbola nandiso fanantenana ireo nandray anjara rehetra ny sursin'ny voyage ary manome toky an'ireo rehetra andeha amin'ny fitsangatsanganana ny Dubai fa voyage 4 étoiles tolotra VIP sy mahafa-po tanteraka no atolotra ho an'ireo rehetra mandray anjara. Tsara be ny organisation. Sady tsy mihitsy tena tedavinay. Sursin'ny tena professionnel. Yeah.
Efa tafiditra ao anatin'ny sarany aloha avokoa ny fanamboarana ny visa na ny toerana toriana, ny fitsidihana n'ireo toerana rehetra mampiavaka ny Dubai, ny sakafo sy ny maro hafa amin'ny sarany 7 sy 7 tapitrisa ariary ary misy ihany koa ny fihenam-bidy ho an'ireo miaraka roa. Tsy mila mamoaka vola intsony ireo mpandeha fa dia mankafy ny fitsangatsanganana sisa rehefa tonga ny toerana. Raha izao tena mety tsara mihitsy izy. Tsy nahita vola sotrany aloha e. Na zay zao tany siry taiza dia ty tena mikarakara tsara. Zavatra tsy hitan-dolo zao hitanay voakarakara tsara e, tsara mihitsy. Mahasarika ny karazan-taona irehetra ihany koa ny fitsangatsanganana ny Dubai izay karakarain'ny sorsiny voyage. Tsy ny olon-dehibe irery ihany no mandeha fa tafiditra ao ihany koa ireo tanora. Tena nafinaritra ka, nafinaritra be mihitsy. Sensation forte be mihitsy zany a tamin'le eto amin'ny désert moa tsika amin'izao. Tena tsy napoizina lisy satria tampotampoka be ohatra nivadika ilay tomobily nefa tsy mivadika an'ilay, mafinaritra be. Afa-po avokoa ireo mpandray anjara ary efa manantena ny fitsangatsanganana manaraka indray. Je vous propose des remerciements de tous les participants à ce voyage. Et les remerciements, je crois que tout le monde va s'associer à ça par rapport à tout le staff de Sourcine. Toutes nos félicitations. Vous effectuez votre travail avec beaucoup d'abnégation, beaucoup de gentillesse et par ailleurs beaucoup de politesse, d'exquise politesse qui nous sidère beaucoup d'ailleurs. Efa misokatra indray manomboka izao ny fisoratana anarana ho an'ireo rehetra izay te handeha amin'ny andiany manaraka ho an'ny Dubai ny volana aogositra ho avy izao. Voafetra ihany nefa nitoerana ka ireo izay tonga misoratra anarana sy mandoa vola mialoha ihany no isan'ireo afaka ny andeha ao anatin'ireo ekipa manaraka sy sitraka ny akantony izany atao hoe Dubai sy ny fitsangatsanganana 4 étoiles atolotry ny sorsiny voyage izany. Afaka miantso ny lahatra tarbi 034 44 222 22 na mitsidika ny page Facebook Sourcine Voyage ireo liana rehetra. Fiaramiasa amin'ny Sourcine Voyage, ny Air Mauritius, ny Emirates sy ny Caraïbes no ahafahana manohy fafapo sy tolotra VIP ho an'ireo mpandeha rehetra. Azatsina ihany koa fa dia ho arahantsika ny sabotsy 7 jolay izao eto amin'ny TV Plus Madagasikara ary ny fandaharana ny aty aminay ny fandaharana manokana ampisehoana ny antsipirihan'ny Hedi tany Dubai miaraka amin'ny Sourcine Voyage. Fa manao laharam-pahamehana ny asa sosialy ho fanampiana ireo mikehany orinasa Toliarsans ankoatr'ireo fiahiana ara-tsosialy izay ataony amin'ny kommunina voankasika mivantana amin'ny fitrandrahana fasy izay akasainy atao ao anatin'ny kommunina Ankilimanilika amin'ny distrikan'ny Toliara faharoa tonga nanolotra fanampiana ho an'ireo mpianatra eo amin'ity tanàna mikehay ity ny orinasa Toliarsans. Fanadidiana ary fitaovana ho an'ny mpianatra, pâte à modeler ho an'ny klasy maternelle sy sarintanin'ny Madagasikara, baolina kitra ilalaovan'ireto mpianatra mikay ireto miampy solaitra be. Ireo no natolotry ny orinasa Toliara Sainz ho an'ny sekoly mikea Anaïs Vinson eto Bedo ao anatin'ny fokontanin'ny Vore, kommune ny Basibasy. Toliara Sainz atreto dia miara-miasa akaiky amin'ny association Mikea Forest izay misahana manokana an'ireo longotsika mikea izay hitatsika fa lavitsy ny toera mpianara izay lavitsy ny vila ka eto Toliara Sainz avy magnome fagnampea ary manohy an'izay asa soa fanataony hatramin'izay. Namafisin'ireo mpampianatra sy ny ray aman-dreny mpianatra eto Bedo ireto fa tsy voasambana izao ny fanampiany orinasa Toliara Sainz ny sekoly mikea eto Bedo izao. Depuis nanaovana ity sekoly ity zany nataon'ny le association Mikea Forest et tous les gens qui ont été en train de se faire, ont été projet de se faire. Ils ont été en train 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 de se faire. Ils ont été en zao zany tena artiste mikea baka angala toy baka toy ny raiko dia baka toy ny reniko
Agotra izay dia nomeny orinasa toly ara-sainsa vary ihany koa ireo mponina eto amin'ny tanànany Mikea ity ho fanohanana ara-tsakafo azy ireo. Raha tsy ahivina dia efa nanome fitaovam-pianarana toy ny kitapo sy trosy ho any reto mpianatra ireto ny orinasa toly ara-sainsa tamin'ny fidiran'ny mpianatra teo. Marina fa mbola ny orinasa toly ara-sainsa ihany no miantoka ny kantiny skolera eto amin'ny sekoly Mikea Bedo ity. Panouana officiel ni fampisehoana ho tanterahana ny Tanaka Gospel Choir na ny TDC ny RTL Madagascar sy ny masinina ho tanterahana amin'ny alahady avy izao amin'ny teloratolakandro feny amin'ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena Mahamasina. Ity fampisehoana ity natao hitadiavam-bola entina anasoavana asa sosialy sy ny getsika. Antralalarisoa miakarana fotsiny. Nampitondraina ny lohateny hoe efa lera ity fampisehoana ho tanterahan'ny Tanaka Gospel Choir na ny TGC ny alahady ho avy izao ity. Tanjon'ny hetsika ny fanangonam-bola enti nanaovana asa sosialy. Tafiditra anatin'ny targetra ny RTL Madagascar ny fanohanana ny fanampiana ara-tsosialy toy izao. Dia izao indray miaraka amin'ny Tanaka Gospel Choir. Izahay moa izany dia efa nifanaraka tsara hoe mandritra ny taona 2018 ity dia RTL Madagascar miaraka amin'ny masinina no mpanohana ofisialy ny hetsika rehetra izay ho tanterahana. Dia faly izahay manohana izao hetsika izao, eo ny fanohanana ireo tanora malagasy manana talenta. Dia eo ihany koa ny fanohanana ity hetsika ity izay miditra ao anatin'ny asa sosialy ihany koa satria misy ny fanohanana ny la maison de Aina. Dia ny RTL Madagascar moa efa fantatrintsika fa manohana asa sosialy be dia be anisan'izany ny fanohanana ny ankizy sy ny fampianarana ny ankizy. Ametraka avy ny toeran'ny Gadona Gospel ireo andray anjara amin'ny fampisehoana hoy ny mpitarika ny TGC. Anomboka amin'ny teloratolakandro ny fampisehoana eny amin'ny lapan'ny fanatanjahantena sy ny kolontsaina ny alahady ho avy izao. Lafy ny kolontsaina ny fanehoana ny fiainan'ny malagasy sy ny zava-misy eo amin'ny fiainana andavanandro mihitsy no nakana ny hevitra nanaovana ny orinantsary mpanendaka hoy ny mpamorona ny orinantsary isaraka izany ny fampafantarana ity orinantsary malagasy ity ao amin'ny plaza Ampefilofo. Ny fandraisan'ireo malagasy anjara amin'ny fanjifana sy ny fijerena ireo horonantsary malagasy no isan'ny ahafahana manandratra ny vita gasy sy ny fampisehoana izany eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena hoy ny trano famokarana MIP. Miezaka foana ny ampitombo ny letan'ny horonantsary malagasy ireo trano famokarana raha ny fanazavana. Isan'ireo horonantsary andrasany rehetra arak'izany ny fivoahan'ny mpanendaka. Horonantsary izay maneho ny fiainan'ny malagasy ary afaka hakana lesona ihany koa hoy René Fulgence. Ny MIP na ny Madagascar Island Picture tany mpamokatra moa izany izy io dia mampafantatra antsika fa hivoaka manerana ny Madagasikara ny horonantsary mpanendaka. Zany hoe ny anomboana an'izay zany, izay moa mahazatra anay dia misy foana ny avant première. Ny avant première dia ny fijerena ny horonantsary miaraka amin'ireo mpilalao sy ny olona invitena na ianao koa izay afaky manotrona la izy izay manomboka rapitso izy io le 29 juin manomboka amin'ny efatra ao amin'ny plaza complexe Ampefilofo dia ny manaraka ho an'ny daholobe ho an'ny rehetrarehetra moa zany ny 1er juillet na ny andro amin'ny lahady zao manomboka amin'ny roa ny voalohany dia amin'ny efatra ny faharoa. Tsy ny eto an-drenivohitra ireriana nefa no hanaovana ny fampafantarana n'ity horonantsary mpanendaka ity fa mbola itoy any amin'ireo faritra ihany koa izany. Fa iza kosa isika dia saiko ampanajana anaraka ny zanam-pandarana eo ara hoe. Diovy matetika ny trano sy ny manodidina ho lavitry ny parasy sy ny voalavo. Fa dio ny mandory tanety, tapenao misandry ny vava sy ny orina raha sendra mitohaka na mihevina ady amin'ny pesta andraikitro sy andraikitra ao. Intégrer une école de renom, intégrer Imidia, qui vous propose deux types de formations. Une formation universitaire, une formation professionnelle. Imidia vous présente. Moteur, action. Sao kosa veraka ianao mbola eo foana jerika entrano io? Alô va va aby zany. Mba alamindraka tsy hatra amina soa fa ambadika ka dia tonga ety ambony ety. Aminara mba alamina le trano. Ka efa miteraka oka aloha, nga zany mainka be za andositra ianao raha hotananao sy ity telefôninao ty dia vetivety kekely ianao fa le trano mba tokony alamina koa. Ka io ane tsy andositra e. Finara mavehivavy anao atao tranao tenao ingy fa tokony andamina ty e. Ianao mandamitra fa tsy asako zany. Ka za koa ngatao.
Aza aminao zay akaleo anahy ianao a. Ka zaiko manina ianao raha mbô manao koa fa mandeha nandrasanao anahy foana. Alao ianao mandeha raha kare fa tsy mahavita nininina atao antranonao tao. Zaho kosa ve niainako isan'andro isan'andro. Da anao mandeha raha kare. Za tsy mahavita an'io a. Tsy anao an'io a. Ianao ke zao mora tezitra amin'io ao e, tsy hitako mihitsy ianao. Fa ty trano ty ao tsy feomparasy ve zao no mitohina ohatra zany. Ma voalava ary ve tsy avao tamalato. Tsy piasa ianao fa ianao madamo trano. Tsasoko mihitsy zany zany angalana vady atao trano tsy re tony ety. Dana nitady amin'ny hafa any rehefa tsy mahay. Tsy mila va ianao mba. Toratoraka ty amiko iny. Dana raha ianao mandeha fa tsy mila anao tsony atao trano raha tena ny mamanao sy dadanao ianao. Tsy mety mihitsy raha zao ataonao zao a. Ianao a rehefa tsy anao ianao a dia mangina fotsiny. Ka zaho tsy mahavita fa ianao manao an'io dia ianao ny tokony anao azao rehetra rosa sana ny trano izanao sasana ny lamba izanao. Ina diranao vava dana mandeha any eo any zay. Milamina antranonay ato. Ina diranao zay tena mahatana fiarahamonina sady ka via ataoko koa rehefa mahavita ianao e. Dia manina ne fa diranao vava. Tsy maintsy miditra aho a. Lasa mandeha any fa tsy. Ianao tsy mandamotra mihitsy raha vasa tanato. Kala zandra izy ny arorovanao eo a. Zanaraka an'io zany eo. Ianao mihitsy amin'ny mandeha. Ianao tany loera fa tsy anaraka. Dia fa tsy faly amin'izao ianao a mandeha manaraka anazy akatony ny trano. Ianao lasa mandeha. Rovy ny entanao. Zany vavanao. Dany ianao mandeha. Lasa koa andeha. Ty ovidre re amitranonao. Ah tsy mahavita tsony a. Tsy mahavita tsy mila anao tsony. Dany ala fa tsy. Ndri andeha ka. Ndanaky a. Coupé. Dans la boîte. Izay koa no marina ny fampalalana vao tamin'ny tian'ny tian'ny mametraka ny filomana rafitafa ho an'ny rapetsy indray. Filomana tompoko.